Nomariana andro any kosa tetsy amin'ny trano finena ny ambassadeur ny Afrika Atsimo izay monina sy miasa eto amintsika ny andro ny vehivavy afrikana tatsimo. Izy io moa dia efa nankalazana andro vitsivitsy teo aloha izay fa izay vao nankalazana izany teto Madagasikara. Nanasa ireo vehivavy izay avy amin'ny vondrona maro samihafa vehivavy malagasy eto amintsika izy ireo mba nentina nanamarena izany. Nanaraka ny fanadidiana i Claude Rasoulasson sy Mame Rasonevo. Ankalazaina isan-taonany fahasivy aogositra ny andro ny vehivavy afrikana tatsimo ka ny lohahevitra tamin'n'ity fa enimpolo taona ny fankalazana ity dia ny hoe vehivavy miraina ho an'ny fampandrosoana ny afrika atsimo. Ho an'ny masivon'ny afrika atsimo miasa simonina eto Madagasikara dia androany no lomariana izany fankalazana izany. Women's Day in South Africa in 1950. Marina dia fankalazana ny andro ny vehivavy afrikana tatsimo ny androany tamin'ny 1956 dia teo amin'ny 2000 femme teo vehivavy roa arivo mandeha nanao filaharam-be hiady ho an'ny fanavaka vaham-bolokoky. Nisy ny afatra manokana nampitainy tamin'ity androandroany ity izay nezahany natao tamin'ny teny malagasy. Koa androany dia miantso anareo rehetra mpitarika vory eto hao mba ho angiam-panahy hona anareo anie ireo vehivavy roa alina izay nanao filaharambe niadiana tamin'ny tsindry hanjoliana tany Afrika Atsimo. Tokony manontany tena any mpiratika malagasy hoe inona ny nofinareo honany ho avin'ny Madagasikara. Madagasikara toe inona no tianareo. Ankoatra ireo vehivavy nosingaina avy amin'ireo sehatra misy azy avy dia nanome voninahitra ity lanonana ity ny ministry ny mponina. Ny tanjona raha ny voalazany lehiben'ny masivon'ny afrika atsimo dia ny isin'ny fionana matetika iarahan'ny vehivavy ny kondo mitady ny hevitra ampandrosoanany Madagasikara. Ny androany moa dia natao ihaonana sy ikoranana ihany koa ka nanafana ny lanonana ny mpanakanto Stefanie. Sibula ya, ba ya melu ke, si me sala el kura.